Salama daholo isika rehetra rehetra, mino angamba fa salama daholo nareo amin'izao fotoana izao, na ny zanaka na ny lehibe na ny vehivavy na ny lehilahy na ny nianatra na ny mbola zazakely mbola any an-kibony na le mbola am-panamboarana anazy ary. Mety efa fantatrareo rehetra rehetra angamba fa tsy any Madagasikara intsony aho amin'izao fotoana izao fa nisintaka kely aho, tsy hoe nankaiza lavitra be akory fa eo akaiky ihany aho, nankaty Rwanda za nanohy ny fianarana. Noho izany nefa nandritra ny fotoana maromaro za tany Antananarivo tany tsy afaka nanao vidéo be dia be za, tsy afaka nanao rehetra rehetra sy le tokony fataoko ireny sy tokony ataoko moa zany. Eny fa na dia mbola tsy mandray vola be ary za amin'ilay izy, mbola mandray karama be ary ilay izy an, tohizana foana ilay izy fa mbola misy olona iray hiteny anah avy eo hoe. Njaka ty mba atao publicité kely ihany dia mba m'écouter kely ianao e. Sao ry Christian koa tsy mandà fanomezana. Fa zany hoe tsy aminy io zao aloha ilay resaka fa ilay resaka dia hoe za malahelo be anareo aty an-tany lavitra aty. Ein, nga moa ty zoky ty efa mba nahita anay ny hoe malahelo aho malahelo. Na teto Mada ary lahy tsy mbola niteny an'izany, eo mihatsara velatsihy eo, tsy le ratsy tarehy be ty. Eh za nge maheno anareo e. Na maheno ialahy na tsy, tsy problème anay zany fa ny ankizy lahy zao tavela irery aty Madagasikara dia sakafonay aty iny. Allo Papounette za moa mbola tian-dry foana ô. Araka ny fantatrareo rehetra rehetra dia io fitiavana io dia tena zava-dehibe mihitsy eo amin'ny fiainana, n'iza n'iza na ny ankizy kely na ny lehibe dia tena mila an'io. Matoa miresaka amin'io vao voalohany amin'ity taona ity aho, matoa niresaka an'io vao voalohany hoe tonga taty aho dia tena tsy ampy fitiavana, mbola tsy tsy tsy. Fa izany hoe tena resahantsika androany izany dia fitiavana basé amin'ny resaka couple anankiroa. Satria izao lahy rehefa en couple ialahy an, mandehandeha mampiaraka n'aiza n'aiza ialahy, mifampitantana eny an-dalana eny, miaraka ao amin'ny toerana anankiray mangingina dia somary. Satria mazava ho azy olo tia lahy izy dia asehon'lah daholo ny personnalité an'lah fa tsy mba manafokafona izany lah. Elah koa olo masina. Fa indraindray le izy ny fandraisan'ny lehilahy sasany amin'le fitiavana an'le izy lasa ohatry ny miakatra tampoka ny level an'le izy ohatry ny lasa ambony be dia ohatry lasa ohatry ny tenentsika hoe overdose. Tena tsy afaka miaina tsy ao anilan-driaka izy an, tena mba miangavy aho hoe mba mijanona raha mba mety re. Tena marina izany e, tena mbo e, tena tsy afaka miaina, tena mba mijanona moa re raha mba azo atao any e! E! Toa mbola velona ny tena. Ah, c'est fitiavana daholo zany fa teneniko anareo fa za na aty an-tany lavitra aty ary za mbola en couple fa à distance fotsiny ilay izy dia somary hoe compliqué, somary dia hitanareo koa misy an'ity tsy haiko filazana anazy ity, za koa mbola tsy dia vazaha tsara fa mbola gasy pur be aho fa hoe misy hoe thérapie sa thérapie ilay izy, misy hoe thérapie izay ilay izy dia hitanareo io resaka thérapie io izany ohatran'ny hoe misy dokotera izany eo mahay resaka momba rehetra rehetra izany, manam-pahaizana be dia be izany io dokotera io. Dia ny asa ataony amin'io mihaino ny tantaran'ilay izy sy ny fiainan'ilay surtout hoe ny problème en couple an'ilay. Dia izany hoe mba ahafahany mamaha an'ilay problème amin'ilay izany an, dia mametraka fanontaniana be dia be io dokotera io amin'ilay. Salama lesy. Izany hoe raha azoko tsara izany ny soutien misy an'lah dia tsy mahita an'azy mihitsy lah. Eny koa, eny e. Mazava ka, mazava. Dia izany hoe tsy manao bisous mihitsy izany nareo, tsy manao bisous bisous mihitsy, tsisy mitakolaka soaka amin'iny? Tsy, eny ary. Dia tsy manao câlin koa izany? Tsy manao câlin koa? Ah ok ary, koa tsy manao câlin, tsy manao bisous, izany hoe mifanalavitra. Ok ary, mazava ka. Eny ary. Izany hoe tsy mikemba intsony izany nareo? Fa tsy efa tsapanao ve hoe mijaly zahay efa hoe tsy mahita anazy mihitsy hoe efa firy andro zay ko mbola hira izany fanontaniana anao izany ianao ve nampahafantarina koa ty davinao hoe. Calme, calme, hitanao calme ianao, calme, calme, fa vao mikorontana be ianao an, lasa mikorontana be ny sainao, lasa misy fikorontan-tsaina ao amin'ny sainao ao an, dia manjary lasa miitatra be ilay problème anao, azonao? Izany hoe mila fitoniana tena ambony dia ambony dia ambony tokoa an, dia mila calme ianao. Fa vao une fois ianao calme, milamina daholo ny problème nao ary hono azafady, mino ve ianao fa tsy mampirafy izy any alavitra any? Bon, aleo aloha hijanona any amin'izay izany izany zavatra izany fa ohatran'ny lasa resaka vie de couple ko indray ny tantarako eto fa aleo mba hiova zavatra hafa amin'izay tsika. Fa bon ianao mijery io, oui ianao io mihitsy ianao mijery io, en couple ve ianao? Dia manana sipa, manana olon-tiana, eny e na tsy manana ary ianao tsy maninona mihitsy, tsy problème izany fa mody ataovy hoe en couple ianao aloha amin'ity indray mitoraka ity. Za zany tonga dia mi-amorcer olona en couple fotsiny tsotra izao ny antokom-piainako e. Dia satria tiako nareo. Fa io en couple io marina ange ho'a ry zareo ohatry ny mila hafetsena sy tambitamby be ve lahy vao vitsivitsy lahy vao tsy mampiasa an'ity ialahy. Game over lah. Miova fiainana koa nefa ilay izy satria izao nataon'lah taloha an, lasa miova daholo. Ny tena tsikaritrako hoe tena hoe niova dia efa ataon'lah isak'alina. Ah, milamina izany connexion izany an. Ah. Izany ny tanànantsika izany, misy levona. Teo zay vao tonga saina hoe aika izay ny ilaina an'ilay routine be sy fanaovana rédaction sy anona be dia be tany am-pianarana ireny satria mba nisy fotoana ihany aho nanontany hoe inona no ilaina an'ireny, za nandany fotoana tany dia mba manontany hoe inona no ilaivana an'izy, aika izay kay ny ilaivana anazy ity e! Satria rehefa en couple ianao dia vao manomboka misehoseho daholo amin'izay ireny le anarana tany am-pianarana ireny, ny reproduction, matematika tsisy misy idirany ihany ilay izy an, fa manomboka miseho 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 daholo ilay izy. Raisitsika fotsiny izao ny famakafakana sy ilay fanadihadiana lahatsoratra indrindra antsika moa malagasy tsika samy gasy dia tsy maintsy izay ihany no miseho. Fa io fa elah vao tany am-pianarana lah ka tsy kinga tamin'io tsy nahazo naoty ambony tsara lah tamin'io fanadihadiana lahatsoratra sy ny tariny io. Dada ô iza no miresaka amin'lah ao amin'izao? Ilay olona miresaka amiko ve hitan-dry ilay sipa akamako tamin'ny mbola. Tamin'ny mbola inona? Tamin'ny mbola tamin'izay mbola enfant hitan-dry tamin'izay mbola enfant kely zazakely ireny. Ange mba jereko izany naman'lah tamin'ny mbola enfant izany e. Jerendry jerendry ve? Ok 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 ah ty. Hay kosa ko. Mila hafetsena io an, mila mampiasa kokoa sady io zany zay milalao ihany no mahazo, izany hoe zay manao sipa ihany zany no mahatsapa an'izany zavatra izany. De zay zany ahoana amin'izany rehetra rehetra izany? Ty aloha misy savony de rehefa tsika miresaka aizotra e. En couple en couple ihany fa hitanareo rehefa tonga le fotoana iny ohatran'ny tampotampoka eo le vehivavy ohatran'ny rehefa mangingina eo de miteny tampoka izy hoe Ao haingana ny tenenana hoe inona ty avalana dia tsy popohako la avy eo. Hitanareo io le fanadihadiana lahatsoratra tany am-pianarana le mila adihadiana ahazoana 20 sur 20. Tenina mpandinika moa zany no tena marina satria andao raisintsika hoe vehivavy égale mpandinika. Dia io le tenina mpandinika mila ataontsika 20 sur 20 fa ialahy vao mandiso amin'io. Tena kivy aminao aho Jarifa fa kivy aho e. Tena marina tsy hitako intsony izay tany iainako amin'izao raha izaho kosa no tokony hiainako tena tsy mendrika ny hiaina eto kosa aho e. Ny hankarary foana lehilahy mihitsy ve no tadiavinareo vehivavy na hoe ny hamono anay ho faty mihitsy no tadiavinareo? Satria io no tena hitako sarotra sy mampisalasala indrindra ny mamaly anazy ary izay niainako en couple izay. Any hoe ko, any dada, inona marina no itiavan'lah anah ko? Tiako indry an satria tia be anah koa. Adala ity Lisa mieritreritra hoe niteny lisany hoe tiako ianao, je t'aime, teny mahafatifaty be ohatr'izany, dia Lisa mieritreritra hoe azo bisous be lisany avy eo, nefa tsy izany no tena tadiavin-dry zareo fa raha ohatra hoe izay no hamalian'lah anazy. Tena kivy aminao aho Jarifa. Izany hoe amin'ity resaka porofom-pitiavana ity izany vao manao faux pas elah an, voafelaka, na elah tsy voafelaka fa voatsongo mafy be le tonga dia hitan'i lisany le mampiakatra le. Dia inona ary izany no tokony ataonay e? Miteny izay an, voateny, tsy miteny izay an, voateny, mihaino izay an, voateny, mandeha mi-pipi ay an, voateny, matory ay an, voateny, tsy hitako intsony izany inona no ataonay amin'izay izay mba tsy voateny. Izany kosa angamba aloha tamin'ny jour de règle dia mety hoe sahirana be lisany fa mila romantique ity e! Ao haingana ny tenenana hoe inona no itiavan'lah anah dia tsy popohako lah avy eo, any tsy popohako. Hitandremo, hitandremo fitiavako an-dry an, ohatran'ny rano, hitandremo ohatran'ny rano, fitiavako an-dry ohatran'ny rano, mila an-dry foana izaho isan'andro, raha tsy eo ndry an, tsy velona aho, raha tsy ohatran'ny hoe raha tsy misotro rano aho an, tsy velona aho, izany hoe raha tsy mandray an'io foana isan'andro aho izany dia maty ny hafarako, sady ny rano koa ange mamelombelona e, ohatranao ihany, izany hoe fitiavako anao ohatran'ny rano mihitsy izany, mamelombelona anay isan'andro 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 isan'andro. Vao tsy mikitika an'io izany na indraipa fotsiny aho dia efa matin'ny hetaheta za. Izany hoe raha tsy mandray fitiavana mihitsy izany za isan'andro dia matin'ny hetahetam-pitiavana za. Antso, izany hoe raha totofako rano za lahy dia maty e? Ie, logique be izany e, raha ohatra hoe totofanao rano ve za tsy maty, ohatran'ny hoe maty an-drano ireny, ohatran'ny hoe maty an-drano rehetrarehetra ireny ve zany e? Izany hoe logique be zany izany, izany hoe raha totofako fitiavana konko zany lahy dia tonga dia maty avy hatrany e? An? Tena mody any. Tiako tenenina aminareo an, dia somary sahirahirana kely ny vie en couple fa raha ohatra hoe te hiditra nareo dia afaka miditra ilay izy fa tena tena hoe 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 milay ilay izy an, raha ohatra hoe mahita an'ilay olona tena tian'lah ialahy dia miaraka aminazy foana dia hajain'lah izy. Adiady za- adiady zany hono misy foana zany fa araka ny tenenin'ny olon-dehibe hoe dia Ny adiady tompoko dia porofom-pitiavana ao anatin'ny couple anankiray. Bebe, ndao hifamono ô! Ndao! Zany aloha no lazain'olon-dehibe e, fa amin'izao koa efa misy fomba hafa indray zao fataontsika fanehoana porofom-pitiavana. Bloquer-lah izy an, dia avy eo debloquer-lah indray, dia avy eo rehefa soso-ndray lah dia bloquer-lah indray izy an, dia avy eo debloquer-lah indray avy eo, dia bloquer-lah dia debloquer-lah, fiainan'lah zany dia mi-debloque sy mi-bloque. Zany akory no tsy midika hoe andeha ho debloquer lisany daholo izay sipa rehetra rehetra lisany bloquer lisany dia avy eo lisany hiteny hoe za aloha nitombo be aky ny fitiavako an-dry dia nidebloquer-ko indray ndry a. Zany no atao hoe miditra vy mamay tonga dia mandeha sens unique fotsiny ohatr'izao. Zany hoe ny tiako. Tiako lazaina hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany izany dia mila fetsifetsy. Dia efa be dia be nareo nametraka fanontaniana anahy tamin'ny hoe ahoana nampatonga, ahoana nahatonga anahy tampotampoka lasa any ity nefa raha vao tampotampoka io hitako tery Anosy be nividy anana nitsingolika. Dia be dia be koa manontany hoe ahoana ialahy no tonga tampoka any nefa ialahy vao tamin'ny sabotsy iny ialahy no hitako teny Analakely nitsingolika fripy. Jery akanjo za tamin'ireny mba hitako bibika aty fotsiny lesy e. Misaotra betsaka anareo zany nijery ilay vidéo ka hatramin'ny farany an, dia raha ohatra hoe tianareo ilay izy an, dia aza adino mihitsy ny mizarazara amin'ny namanareo rehetra rehetra an, dia mi-mentionner anareo an'ilay sipanareo na ilay ankizinareo izay hitanareo fa tena mahafinaritra anareo ireny an, dia isaorako anareo am-boalohany fa mbola tsy nandao anah nareo na mbola nandritra ny fotoana maro ary za tsy hita fa za teo foana fa somary sahirana kely fotsiny, dia ie, ity za amin'izao efa vidéo efa ni-tourner-ko tamin'ny volana janvier izy io an. Dia tamin'ity fotoana ity ilay izy, janvier, février, mars, avril, efa-bolana be izao nefa tamin'ny janvier ilay izy no nataoko an, dia efa nahita ny, misy vidéo iray izay koa amin'ny Aaron en parle, raha ohatra hoe te hijery nareo dia mitovitovy ihany ny concept an'ilay izy izay, dia aza adino mizarazara an'azy an, dia manasa anareo za hi-partager an'azy mafy satria. Motiver anazy zany le izy amizay hoe misy olona vao maika mahita anazy zany azonareo ny tiako tenenina. Aiza matahotra nareo fa efa nanomana be dia be za ato an, de efa manomana ino moa zany, de efa manana projet zay za aty de eritreretiko hoe zay tiako developena le izy an fa miandry fotoana kely fotsiny de anareo amizay ny tenako de miverina. Njaka tsy maty, Njaka mbola eo. Raha na- raha nahatsikaritra nareo tamle vidéo le za nitabataba teo le teo aloha teo iny an, mbola kelikely aho tamin'iny mbola tamin'ny janvier fa zao efa nandeha ny volana nandeha nanana de zao ny résultat zay bye bye daholo bisous. Zaka Gaston zay an, efa fantatrareo le teneniko amin'ny farany an, keep connecting and I will see you in the next one. Peace.